Ry malagasy mpiray-tanindrazana ianareo olo-pirenena rehetra manerana ny nosy. Manoloana ny toe-draharaza iainan'ny firenena ankehitriny dia nandritra an'izay atao anatin'ny 20 ora dia niona sy nandray an'ireo anklafy fa indrindra ireo ny communauté internationale, ny mpitandron'ny filaminana, ny société civile, ny mpitondra fivavahana, ny FFKM ny tenako, ary ao anatin'izany dia tokana ny hevitra iraisana, ny hevitra hijoroany, dia ny hoe tsy misy mihitsy maniry ny ampitehany ity firenena malalantsika ity, ary sady samy mikatsaka ny rehetra mba ahita vahaolana ao anatin'izao olana lalina dia lalina izay atrehan'ny firenena izao. Izay no antsony tiako hitafana aminareo mivatana androany mba ahafahako mitondra indrindrindra ampahafantatra anareo ny tena atom-pisiny sy ny atom-piaingany zao savorivory sy korotana misy eto amin'ny firenena izao. Tsara ho fantatsika hoe inona no ny atombohany ary inona no tiana hiafarana na inona ny tetika izay tiana petraka ao anatin'izany. Raha tsy ahivina aloha ny tantara dia efa fantatra fa tamin'ny 5 ny volana septambra no voalaza fa andeha hamonjy ny fivorim-be iraisam-pirenena any amin'ny ONU, Nations Unies ny tenako. Efa hita sy efa tsapan'ny ireo mpanohatra izany. Izay indrindra no nikatsahan'izy ireo hanao ny hetsika izay atao eto amin'ny firenena. Ary ny zavatra misy moa dia mifantatra hoe iza zany no ao ambadika izao ary inona ny tanjona izay eritreretina ataon'izy ireo ao anatin'izao hetsika izay atao izao. Misy ny tetika voalohany moa zany dia ny zavatra misy dia tsotra. Ny voalohany dia nisy ny fitakiana nataon'ireo tanora na hoe génération Z. Iza moa ireo tanora dia mazava ho azy fa tanora izay teraka tao anelanelan'ny taona 1997 ka hatrany amin'ny taona 2012 na 2018 izay. Zany hoe ireo tanora zany no manana n'ilay fougue de jeunesse, tsy manaiky ao anatin'izay hoe tena mora hoentina ao anatin'izay hoe révolution, mora hoentina sy ampidirina ao anatin'ny subconscient, any hoe tsy fanekena ny zavatra tsy mitombina na eo anivon'ny tokantrano io na eo anivon'ny firenena. Ny zavatra misy dia tsotra. Ireo génération Z reo no nizahana napetraka ary indrindra natao ny fomba rehetra an'izy ireo izay hitondra ny hetsika iny. Ny zavatra mitranga itsakilany nefa dia misy ihany koa ireo mpanao politika izay nanararoatra ny ketrika ary indrindra mihevitra nametraka ny resaka hoe fanonganam-panjakana mihitsy. Ny zavatra tiako lazaina aminareo dia izao, ny fahavalo dia miketrika ny fampitehana eo anivon'ity firenena ity. Ny zavatra mitranga sy ny zavatra misy mantsy dia tsotra. Ny fahavalontsika dia tratra ny atao hoe cyber attaque i Madagasikara ankehitriny. Tratra ny attaque eo anatiny hoe manipulation de masse. Ary azavaiko aminareo moa inona izy io, ary tsy teto ihany no nisy an'io fa nisy tany Nepal, nisy an'izy io tany Philippines, nisy an'izy ireo tany amin'ny firenena maro fa indrindrindrindra isika eto Madagasikara zany ankehitriny no tratran'izy io. Ny cyberattaque dia manana ataoko hoe serveur manana monitoring lehibe ireo zay fahavalontsika
ary ataony ao anatin'izany a ny fijerevana ny rotanora satria ao anatin'io zany rehefa manao Facebook na manao Instagram na manao ihany koa TikTok ny tanora anankiray dia ampidirinao ny taona naterahany ao anatin'iny zany dia hitany zareo anatin'le monitoring hoe ireto avy ireo olona rehetra ao anatin'izay tranche d'âge zay ary ahafahany zareo ihany koa ny mandefa an'izay afatra tiany atao hoe tokony mijoro ianao tokony miteny manoloana an'izao zava-misy eo amin'ny firenena zao samihafa ny fomba fipotrany fa ny teto amintsika moa dia ny resaka jiro sy rano no analetika sy anatao ao anatin'ny sain'ireo tanora maromaro mba hisiny zay révolution misy eto amintsika izay zavatra tiana apetraka ao anatin'izay dia tsotra dia hoe ny hisiny zay révolution ao anatin'ireo ankizy zay amin'ny tsy fanekena ny zavatra zay tokony ho atao ny zavatra tiako ambara aminareo zany dia zao ny message zay azon'ireo ankizy rehetrarehetra ireo dia amin'ny alalan'ny robot no mandefa hafatra robot no anisan'ny mandeha misaina ary robot no ezahana amodika atsika eto amin'ny firenena zany koa dia tsy manala mihitsy ny mety hoe asorenana mety hoe fijaliana mety hoe ireo zavatra marary atsika eto amin'ny firenena ekeko zany misy zavatra be deaibe mamparary atsika misy zavatra be deaibe tsy zaka atsika misy kolikoly tena tsy zaka atsika misy fanagadrana amin'ny tsirariny mety tsy eketsika ekeko zany ary baboako zany ary indrindraindrindra lazaiko aminareo fa hojerevantsika ny anitsina ny reny zavatra rehetrarehetra reny ny zavatra misy dia inona ny tanjona tiana tongavana ao anatin'izao zavatra zao zay no iresahako aminareo eto androany rehefa nandeha tany ny fivorembe ny firenena mikambanao dia coup d'état fanonganam-panjakana zay mihitsy no nieritreretiny sy nokasainy atao eto amin'ity firenena ity natao zay apakao ny firenena natao zay mba apapotika ny ireo fandravana rehetrarehetra mba ho hitan'izao tontolo zao hoe ao anatina état de guerre i Madagasikara ny apitson'iny ihany koa dia nisy ireo mbola fandrombana ny toy ny afaka apitso ihany koa dia mbola nisy ny fandrombana zay natao teny anivony ny tokantrano rehetra ary zay zavatra iray indrindra no natonga atsika natonga anao hoe tsy maintsy andray andraikitra mba ampiverina amin'ny filaminana natao tiako lazaina aminareo vahoaka malagasy nefa fa natao zay tsy iverenako intsony teto an-tanindrazana natao zay menasy rehetra makasika ny tenako hoe raha mody eto an-tanindrazana dia inona ny mety ahazo eny tena natao mihitsy ary nitetika rehetrarehetra zay ifofona ny haiko fa indrindra ny zavatra tiako lazaina aminareo dia nataoko ny fomba rehetra nijery ny fomba hoe ahoana ny odiko eto Madagasikara ary nijery ny ireo fomba nanaovana an'izay ary tsy tonga atao amin'ny aéroport ny vato fa tonga tany amin'ny aéroport hafa zay nafahako tonga nafahako miaraka aminareo eto satria ho iaho hoe tsy afaka avelako irery ny Madagasikara tsy afaka avelako irery ny vahoaka malagasy tsy fahefana no natonga anay iverina tsy voninahitra no natonga anay iverina eto an-tanindrazana fa ny adidy masina izay nakinin'Andriamanitra tamiko sy indrindra mba hiarovana ny vahoaka malagasy raha tsy miverina teto dia inona moa zany ny zavatra mitranga sy inona ny zavatra niketrehana ary inona ny zavatra tsy natongavana amin'izao zavatra zao zay no anorako antso avy ho anareo tanora zay mitokona ankehitriny ho anareo mpanakanto zay mitaky ankehitriny sao dia diso fahavalo isika sao dia diso tanjona isika satria tsy misy mihitsy maniry mifampitehany ity firenena malalatsika ity ny zavatra tianareo atao dia misy fikambanana misy firenena misy agence nanakarama sy nanao an'izao hetsika zao ary ao anatin'izany dia ny zavatra tiany zareo atao dia niaka ny fahefana tsy amin'ny alalan'ny fividianana fa tonga dia ametraka fitondrana izay tsy katsaka afa-tsy ny fitrandrahana ny arenany kibon'ny tany eto amintsika
toy ny zavatra mitranga any amin'ireo firenena hafa aty Afrika ankehitriny. Zavatra efa hita zany, zavatra efa misy zany. Ary zay no teneniko amintsika hoe mila mitandrina tsika ary mila mailo isika. Ny zavatra misy faharoa dia ao anatin'izao hetsika izay ataonareo zao, ary zay no antony anaovako an'izao vidéo zao androany, satria tsy izaha mihitsy ny haniry no nisy famotehana na haniry sanatrian'ny vava hoe isy sanatrian'ny vava ladiny lela fifandonana na isy hoe guerre civile eto amin'ity firenena malalatsika ity. Zay ny antony lazaiko aminareo hoe mila mitandrina isika amin'izao ora sy fotoana itenenako izao, matoa mandray fitenenana, miteny aminareo mpitokona rehetrarehetra, mitandremy ianareo satria misy milisy any anatinareo any, misy olona manana fitaovam-piadiana any, izay lazaina fa olona avy ao aminareo ihany, izay lazaina fa nareo ihany koa miteny hoe mila mitondra fitaovam-piadiana daholy. Ny robot, ny olona izay mibaiko atsika, ny herin'ny maizina no mitarika atsika ao anatin'izany. Tsy misy korotana, tsy misy ady, tsy misy fifandrafetana, tsy ovova ao anatin'ny fifampiresahana sy eo ambony latabatra. Toute guerre se termine autour d'une table. Zay no antony ny atsokan'ireo enclavikery, no natsokan'ireo ny mpitondra fivavahana, no natsokan'ny communauté internationale omaly. Ary zay raha ohatra ka fitakiana milaza ny hoe mikasika ny jiro sy ny rano no niresahana no nitakiana tany am-pindohana, dia jerevy tsara ny zavatra nitranga fa lasa fandrobana, lasa fandravana, lasa fandoroana, fa nanan'olona no nitranga avy eo, ary betsaka analikisa ireo olona izay very asa rava fananana ankehitriny amin'izao tsika miteny izao. Zay no antony tenenako amintsika ny hoe ny zavatra atao dia mitandremy ianareo. Za dia mitandro ny filaminana, fa ny zavatra navoriko amin'ny mitandro ny filaminana dia ny hoe amerina ny fandriampahalemana eto amintsika, hiaro ny vahoaka sy ny fananana. Jerevy tsara fa roa andro tao anatin'ny hetsika izay natao iny sy nisy teto amin'ny firenena iny, dia mbola nitoy ny fandrobana, ary nainga ho atao anatina na ny fiangonana azy dia nezahana mihitsy horobaina, asan'ny maizina ane zany, asan'ny maizina zany. Ary jerevy tsara mila mitandrona tsara tsika amin'ny zavatra tiany olona hiaviana sy hoentina eto amin'ity firenena ity. Tsy misy mihitsy manana tombontsoa tsika andeha hoe hifandrafy ny rehetra. Eto dia manao antsiavy ihany koa an'ireo pomba sy miaro ny demokrasia, satria maro ianareo ihany koa no te hitrotra, maro ihany koa nareo no tsy mazaka ny zavatra misy, ka tsotra ny lazaiko aminareo hoe raha ny eo hevitra nareo dia ataovy ao anatin'ny fitoniana sy filaminana zany, aza atao anatin'ny fandravana sy ny korotana, afaka ataonareo any amin'ny toerana misy anareo eny, satria izay ny demokrasia. Ny demokrasia dia misy azo avy any amin'ny alalan'ny fividianana, ary ireo izay mahazo maro anisa no nomeny ny vahoaka fahefana hitatana ny firenena raha amin'ny filoham-pirenena mandritra ny 5 taona. Zay ny fehim-potoanany mena. Mpanohatra dia afaka miteny raha tsy afa-po, afaka miteny mazava ho azy ny fitakiana moa zao dia lasa ny amina hoe ny fialan'ny filoha, fa afaka manao an'izany ihany koa izay ny fidin'ny filoha hoe miaro ny filoha ao anatin'ny filaminana sy ny fitoniana. Amin'izao tsika miteny zao dia maro ireo olona izay miasa amin'ny asany andavanandro, maro ireo mpandraharaha izay mitohy amin'ny asa izay tokony ho ataony, fa mitaitaina noho ny zavatra misy ankehitriny. Zay ny teneniko hoe ny fitakiana tsy voatery atao hoe eny an-dalana. Za dia vonona ny heno hoe ahoana ny hitondrantsika n'ity firenena ity, inona ny zavatra tokony ho harentsika amin'ity firenena ity, ary inona ny zavatra lesoka rehetra izay apetratsika eto amin'ity firenena ity. Vao niresaka tamin'ny Banque mondiale omaly, aza ny asa tsy vita ihany no ajerevantsika, fa dia eto dia miteny aminareo ary mamerina trano ny fialatsiny, mamerina trano ny fifonana,
raha toa ka nisy ireo asa ireo fihetsika indrindra ireo tsy fahatomombanana ny fitantanana teto anivon'ny firenena mety misy zany ary ekeko zany satria ny fitakianareo mahakasika ny jiro sy ny sirano zavatra tsy tokony nisy kory ny fitakiana satria efa roa taonany no tonga tao Tomasina ny groupe 105 mégawatt efa herintaona sy tapany ane no tonga tao Tomasina ny parc solaire 50 mégawatt nefa tsy fahampiana raha eto Antananarivo fotsiny dia eo amin'ny 50 mégawatt eo zany hoe ireo zavatra tetika asa roa zany dia nafahantsika somatsara ny éviter na indrindra afaka lazaina hoe tsy napisy an'izao fahasorenana sy fahasosorana eo aminareo zany manana tetika asa isika ary mitondra vahaolana isika enina dia tsy ampy sy tsy mamaly ny tena filana iray manontolo ny vahoaka malagasy azy ny zavatra tiako lazaina amintsika dia zao mila mitandrina isika satria tsy ekeko mihitsy ny faharavan'ny firenena tsy ekeko ny fampitehan'ny firenena satria ny banque mondiale dia efa niteny fa raha misy sanatrian'ny baba ladian'ny lely no hoe fanovana fitondrana eto amintsika tsy manaraka ny lalam-panorenana dia miato ary ho foana daholy ireo tetikasa rehetra izay vatsiny ireo partenaire technique et financier atsika anisan'izany ohatra teneniko aminareo ny lalana any amin'ny RN10 zay lalatany hatramin'izay eo amin'ny 400 millions de dollars eo ny valeur an'izany ny lalana makany amin'ny RN13 ny RN6 ny RN12 sy ny lalana maro eto amintsika raha ohatra ka iresaka ihany koa tsika ny olan'ny rano efa manomboka ny fanaovana ny amoronakona zay hiteraka famokarana rano hatrany amin'ny 60 000 mètres cubes zany hoe amafa ny tsy fahampindrano eto Antananarivo ohatran'izany ihany koa ny amin'ny faritra rehetra raha sanatrika misy zavatra mitranga eto amintsika dia ho suspendu na ho foana avokoa izany asa sy tetika asa rehetrarehetra zany ka manana ny safidy tsika na emotra satria raha zao ndray i Madagasikara no ilatsaka ao anatina krizy dia mitena aminareo fa emotra any amin'ny folona 15 taona indray ny fandrosoantsika tsisy maniry an'izany mihitsy nga mantsika rehetrarehetra tsisy maniry mihitsy hoe mbola emotra indray ity firenena malalatsika ity ka zay no anaovako antsoavantsika hoe tsy ekeko ny tetika ratsy ataon'ireo olombitsy zay tsy mikatsaka afa-tsy mifamotehany ty fireneny ity fantatra izy ireo fantatra ny tetika izy ireo te handray fahefana tsy amin'ny alalan'ny fividianana ary zay ny tian'izy ireo atao ohatra ny any amin'ireny firenena afrikana maromaro ireny ka mila miray iny isika zao zany dia mieritreritra kory zareo androany alina fa andeha anapoka ireo tranonjiro eny anivony fokotany rehetrarehetra eny efa misy ihany koa ny manakarama mampiasa ny jirama anapoka ny transformateur ka eto dia miteny aminareo hoe nareo zay any amin'ny fokotany amafisina ny andro masom-pokon'olona mba hiaro amin'ny fananam-bahoaka ary isy fandaminana ataontsika ao anatin'izany satria mila miara misalahy isika ary indrindra ihany koa ho anareo mpiasa ny jirama zay mahafantatra an'ireo olona zay fahavaliny ty fireneny ity manao an'izany endrika sabotage maro samihafa zany mba miangavy anareo mba toro izy ireo mba handraisantsika fepetra tsy misy manana tombotsoa amin'ny fampitehan'ny firenena zay ny lazaiko anareo hoe matoa eto matoa mijoro vonina ny eno vonina ny fanometanana ary indrindraindrindra vonina ny tondra ny vahaolana eto Madagasikara mila mifamelona isika fa tsy mifamono mila mifampieno isika ary za dia vonina eno anareo fa ny teny ho atao ny olana zay misy tsy voatery ataontsika eny an-dalambe fa afaka ataontsika ihany kosa ao anatin'ny fandaminana sy ny fifampenoana ho antsika rehetrarehetra manomboka androany dia nanapaka ny fanapa-kevitra satria be loatra ireo tsao be loatra ireo lainga zay aparitaka ka noho izany
dia hiverina matetika aminareo eto anory ny toromarika izay tokony homena anareo ametraka ihany koa ny torolalana izay tokony ho apetraka ary indrindra tsy anaiky ompitehana ity firenena ity. Ny farany nefa zava-dehibe mangataka aminareo malagasy rehetra tsy ankanavaka na eto antoerana na any ivelany hitondram-bavaka ho an'ity firenena malalatsika ity, hitondram-bavaka mba tsy hisy korotana, mba tsy ho latsaka lalina ao anatin'ny fahasahiranana ny firenena malagasy, mba hivavaka kosa mba hiaro atsika tsirairay avy, mba hiaro atsika, mba hiaro ny ratsy, mba tsy ho azony ratsy izay tedi-dratsy izay tiana atao eto amin'ity firenena ity. Ny vavaka dia manova zavatra maro, ny vavaka dia ahafahantsika ihany koa mijoro sy indrindra anavitra an'ity firenena malalatsika ity. Samitsika rehetrarehetra tahin'Andriamanitra, misaotra tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy.